Velon-taraina ny mpamily fiara vaventy miantsona eto Marolaka akaikin'ny fonjan'i Marofoto fa ahilikiliky ny mpivarotra eto amin'ity toerana ity. Ny toerana izay natokan'ny commune hametrahana ireo fiara ireo no bodonin'ny mpivarotra iray eto an-toerana. Nametrahany takelaka parking réservé. Io indrindra no mahatezitra ny mpamily fiara vaventy ka nampiaka-pofona azy ireo amin'izao. Io zao le problème zao, io zao section commune nefa zao tomobile mijanona eo, olona misakafo ao zany vao tomobile mijanona eo, any approbation atokana ho anay. Ny problème nay zany le parking eto sy ho farifaritany reto daholo nefa reo tsisy problème commune ara-dalàna zay mipetraka ambany fotely amizay voahilikilika, ahilikilika le mpivarotra amy sisiny eto koa zay tsy azo ijanonana nefa reo tsisy commune ary io Mahazo jerenareo tsara mihitsy donc ny plaque reo jerevo tsisy tsisy commune efa jerevo reto misy commune reto ara-dalàna nefa reo misakana hoe tsy azo janonana eny. Rehefa voaroaka avy eo amin'ny toerana voatokana hiantsonany izay nametrahan'olona an'ity parking réservé ity ny mpamily fiara vaventy dia naka sisiny. Miantsona eny anoloan'ny fonjan'i Marofoto sisa no vahaolana hitan'izy ireo. Raha ny zava-misy anefa dia tsy azo atao ny miantsona eo anoloan'ny toerana misy ny fonja. Tsy manaiky an'io toe-java-misy io ny mpamily fiara vaventy ka raikitra ny fifandonana teo amin'izy ireo sy ny tompon'ity toeram-pivarotana ity. Tonga teto an-toerana hatramin'ny polisy monisipaly nijery ny tena zava-misy marina momba an'izao raharaha izao. Nanao parking reservé zany ry zareo tompony toerana ty nefa mbola tsy nahazo alalana avy amin'ny commune ary lasa nisy olana zany le izy eo amin'ny ry zareo sy ireo mpitatitra. Rehefa nijery ifotony zay nidina ety ifotony dia jerena fa mbola tsy misy tsy manana taratasy ara-dalàna zany ry zareo. Voatery nesorinay izany le panneau ny parking réservé izay ampiasain-dry zareo tato amin'ity toerana ity. Raha vao mahazo an'le autorisation satria manana technician ihany koa ny commune izay eo amin'ny service technique ao amin'ny voirie izany no mikajikajy an'izay. Ka raha mety le izy zany dia avoaka, fa raha tsy mety moa le izy zany dia tsy avoakan-dry zareo fa miankina amin-dry zareo teknisianina zany ny famoahana an'izay. Ho antsika eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga dia hitanay ao amin'ny police municipale fa maro dia maro tokoa ireo mampiasa panneau réservé nefa tsy ara-dalàna eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga ka izy ireny dia manembatsembana ny hafa, indrindra indrindra fa ireo mpitondra fiara sy mpitondra moto satria réservé-ny ho azy manokana zany ilay toerana. nefa tsy ara-dalàna. Ka manao antso avo izay ato amin'ny police municipale. Aoka re ho ara-dalàna ny taratasinao vao mametraka an'ireny ianao. Mahazo miverina miantsona eto ny fiara vaventy mandra-pisian'ny taratasy ara-dalàna momba ny parking réservé ho an'ity toeram-pivarotana ity, raha ny fanazavana. Ny commune indray avy eo no mandamina ny momba an'ireo fiara vaventy ireo.